وهاف نتوب Andeha amin'ny fifaliana indray no antsoko tokatranonao amin'ity fotoana maraina mahafinaritra ity. Miaraba ny mpianakavy ny finoana rehetra manaraka an'izao fandarana ho avy ny tompo izao ny tenako andeha hivavaka isika. Misaotranao izay ry Tompoandriamanitra Renay izay any an-danitra mbola nomenao an'izao fotoana izao dia mametraka tanteraka ny fotoana manontolo eo ampelatananao eo ambany taridalan'ny fanahy masinao aho ary amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovako isangatahako izany vavaka izany. Misaotra indrindra Tompo. Amen. Dia mbola ito ihany izany tsika amin'ity andro any ity ny mitohy ny zavatra efa nambarako teto hoe efa naneno izany ny trompetra farany niakatra ny fiangonana noraisin'i Jesosy Kristy Tompo eo amin'ny raha ny lanitra izy ary hoentiny hiditra any amin'ny ilay toerana anaovana ny fampakaram-bady ny zanak'ondry any an-danitra. Mbola ho resantsika manaraka izay hoe fampakaram-badiny zanak'ondry izay. Fa mandritra n'izany fotoana izany hoe miala eto ny fiangonana ary manatanteraka ny fampakaram-badiny zanak'ondry any an-danitra ny Tompo miaraka amin'ny fofom-badiny izay ompakarina ho vadiny. Inona kosa ny zavatra mitranga eto ambonin'ny tany amin'izany fotoana izany? Misy zavatra goavana be hitranga eto ambonin'ny tany amin'izany fotoana izany. Efa lasa izany eto ny fiangonana na tsy eto ambonin'ny tany intsony izy fa mbola hisy olona eto amin'izany fotoana izany. Ary inona no hitranga amin'ireo olona izay tavela eto ambonin'ny tany amin'izany vanim-potoana ho avy izany? Ny zavatra hitranga eto ambonin'ny tany dia ny antsoina hoe fahoriam-be. Andalo fahoriam-be izao tontolo izao amin'izay fotoana izay. Inona moa ny antsoina hoe fahoriam-be? Izao no voalazan'i Jesosy mikasika an'izy io ao amin'ny filazantsara ny Matio toko fa efatra amby roapolo andininy fa raika amby roapolo. Fa amin'izany andro izany dia isy fahoriana lehibe izay tsy mbola nisy hatramin'ny androany izao tontolo izao ka mandraka kehitriny sady tsy hisy intsony. Hitanao izany zavatra ambaran'ny Tompo izany mikasika an'ity fahoriam-be ity? Tsy mbola nisy hatr'izay nanorenana an'izao tontolo izao ary tsy hisy intsony. Fahoriana ho an'ny taniny tamin'ny fotoanandro ilay antsoina hoe safodrano nandringana olona ny olona velona tamin'izany fotoana izany. Nisy koa ny tany Sodoma ny afo ny latsaka avy any an-danitra ny napodika ny Sodoma sy Gomoro. Fa tsy azo ampilarina amin'ity hoe fahoriam-be ity ireny zavatra ireny fa ity tena izao tontolo izao mihitsy tamin'izany fotoana izany na ny safodrano na ny tany Sodoma sy Gomoro dia mety voafetra ihany ny firenena ny tany ny anjadiny ireny zava-doza ireny fa eto a tena izao tontolo izao. Ireo kontinanta dimy eto amin'izao tontolo izao a no ianjadiany ity antsoina hoe fahoriam-be ity. Ny fahoriam-be dia antsoiny ny soratra masina ato baiboly hoe andro famalian'Andriamanitra amin'ny teny frantsay hoe jour de vengeance de Dieu. Jour de vengeance, andro famalian'Andriamanitra no anambarany ny soratra masina azy. Ambarako hoe andro fahatezerany zanak'ondry na hoe andro fahatezeran'Andriamanitra ity antsoina hoe fahoriam-be ity. Dia ao koa ny milaza hoe andron'i Jehova na hoe jour de l'éternel ity fahoriam-be ity. Arak'izany ambara izany dia hitanao tsara hoe andro ny fahatezeran'Andriamanitra ho an'izao tontolo izao ny fahoriam-be, fahatezerana mirehitra. Mbola hitantsika eo ny anambarany ny tenin'Andriamanitra azy a rehefa iveo. Fa izao koa dia hoe andron'i Jehova io a, zay no nambarany hoe tsy andron'ny devoly io fa andron'i Jehova io. Na dia ny devoly ary ny tena hiasa mahery a andravarava an'ity izao tontolo izao ity ao anatin'ny fahoriam-be.
Ny boky ny Apokalipsia no tena miresaka betsaka ny amin'ny antsipiriany. Ity faorimby ity mbola ho hitantsika moa izany aoriana kely. Fa hojerentsika aloha izay ambaran'ny soratra masina. Indrindra fa ny testamenta taloha mikasa ny antsoina hoe andron'i Jehovah ity. Dia misy moa ny voalazan'ny tenin'Andriamanitra atao anatin'ny soratra masina ato. Mitsaika ny testamenta taloha izy ireto. Dia lazaiko eo aminao ireo ambarany. Ny Jeremia toko fahatelopolo andininy fahatelo amby roapolo. Izao no voalazan'ilay teny. Eny tadio an'i Jehovah, mivoaka ny fahatezerana sy ny tadio mitambolombolona ka miantota amin'ny lohany ratsy fanahy. Izay ilay andron'i Jehovah izay, izay ilay fahoriam-be izay. Ny Zefania toko voalohany andininy fa efatra ambin'ny folo. Efa antombotra ny andro lehibe an'i Jehovah, eny efa antombotra sady miafaingana indrindra inzay feon'ny ny feon'i Jehovah. Ny lehilahy mahery dia mitomany mafy androny. Izany teo izany no nanambarany ny bokyny Zefania azy. Zefania toko voalohany andininy fahadimy ambin'ny folo. Andro fahatezerana izany andro izany, andro fahoriana sy fahalelovana, andro fandravana sy fanafoanana, andro maizina sy manjombona, andro mandrahona sy maizim-pito. Azonao vakiana, averina vakiana tsara ny tenin'Andriamanitra mba tena antsapanao hoe tena zava-doza ity ambara hoe andron'i Jehovah na ny fahoriam-be ity. Izao ny dia hoia hoe raha izay zavatra voalaza izao dia izao sy mbola holazay hoe rehefa hoe mandroso manatona izany vanim-potoana izany a izao tontolo izao. Mia manakaiky io fotoana io, ifanena izany ty izao tontolo izao ity sy io andron'i Jehovah io. Hoy izy ny teny hoe antombotra ny andron'i Jehovah, antombotra, akaiky izany. Nefa tamin'izany fotoana izany ny bokyny Jeremia ary Zefania tamin'izany fotoana izany efa taonjato maro lefa lasany ny nanoratana an'ireny fa tamin'izany nefa niteny ny tenin'Andriamanitra hoe antombotra ny andron'i Jehovah. Ao amin'ny Isaia toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahaenina dia izao indray ny voalaza. Midradradradra ianareo fa efa antombotra ny andron'i Jehovah. Fa tahaka ny loza tsitoa avy amin'ny tsitoa no fiaviny. Eo amin'ny Isaia toko fahatelo ambin'ny folo andininy fahafito dia izao koa ny voalaza. Ary noho izany dia iravoravo tanana ny rehetra ary ho kivy ny fony zanak'olombelona rehetra. Izany hoe ny rehetra mihitsy eto lazay ny tenin'Andriamanitra hoe tsisy afaka hiala amin'izany. Izay olona velona eto ambonin'ny tany amin'izay fotoana izay a iravoravy ny tanana rehetra ho kivy ny fony zanak'olombelona rehetra. Ireo izao ny ara voalaza ny testamenta taloha daholy a manambara ireo andiny soratra masina izay mampiorokoditra ireo. Ny fahoriam-be dia maharitra fito taona araka ny bokyny Daniela ao amin'ny toko fahasivy eo. Fito taona fa fito taona mizara roa. Telo taona sy tapany ny voalohany a dia fiandohany ny fahoriana. Ny telo taona sy tapany faharoa dia eo no tena mitranga ilay antsoina hoe fahoriam-be. Amin'ny teny frantsay moa dia hoe la grande tribulation. Izay ny voalaza amin'izy io. Dia hoe fiandohan'ny fahoriana ity voalazan'i Jesosy izany tamin'ny izy mbola teto ambonin'ny tany a hoe miandoha ny fahoriana. Ka izay fiandohan'ny fahoriana izay dia ambarany tenin'Andriamanitra ireto zavatra vitsivitsy ireto. Voalazan'ny tenin'Andriamanitra izany hoe mbola misy fiandohana aloha telo taona sy tapany voalohany mbola tsy tena ilay fahoriam-be no hitrangeto fa mbola fiandohana fotsiny aloha. Fa teo aloha alohan'ny resahako an'izay a ty hoe ny bokyny Apokalipsy indray izany eto manambara. Io ilay hoe fito taona io ny telo taona sy tapany voalohany fiandohan'ny fahoriana, ny telo taona sy tapany faharoa dia ny fahoriam-be.
Ny bokin'i Daniel moa manambara an'izy io hoe fetrandro ray sy fetrandro roa ary antsasaky ny fetrandro. Zay le hoe telo taona sy tapany. Fetrandro ray dia zay le hoe fetrandro ray le heritaona zay. Fetrandro roa roa taona ary ny antsasaky ny fetrandro le antsasataona. Zay le hoe telo taona sy tapany. Trois ans et demi. Zay zany. Io koa moa le antsony a matsony ny tenin'Andriamanitra hoe andro fahoriany Jakoba. Fa izao Israela le Jakoba andro fahoriana ho an'Israely io satria Israely nandalo le fahoriam-be eto izy fa hovonjena ihany izy. Araka hoe ny voalaza ny tenin'Andriamanitra fa tsy horingana akory Israela fa hovonjena ihany izy. De hoy izy lay tenin' Jesosy le hoe fiandohan'ny fahoriana. Ao Matio toko faefatra amby roapolo andininy fahadimy dia hoy Jesosy fa maro no avy amin'ny anarako anao hoe izaho no Kristy ka maro no voafitany. Zay ny fanamarana voalohany le fiandohan'ny fahoriana. Zay zany fiandohan'ny fahoriana. Ireo olona ho avy amin'ny anaran'i Jesosy izany Kristy, izany Mesia. Efa misy an'izany raha teto amin'ny firenena aza fa misy olona milaza an'izany teto hoe izy ny Mesia, izy no Kristy. Dia maro izy no voafitany. Ny Matio toko faefatra amby roapolo andininy fahaenina manarakaraka eo. Ary andre ady sy filazana ady ianareo. Koa mitandrema aza matahotra fa tsy maintsy ho tonga izany nefa tsy mbola ho tonga ny farany. Zay koa izany ihany ny zavatra anankiray le hoe fiandohan'ny fahoriana andre ady sy filazana ady koa mitandrema aza matahotra fa tsy maintsy ho tonga izany aloha nefa tsy mbola ho tonga ny farany. Ny tenin'Andriamanitra anankiray fahatelo Matio toko faefatra amby roapolo andininy fahafito fanarakaraka eo ihany. Hoy Jesosy fa isy firenena hitsangana hamely firenena ary isy fanjakana hitsangana hamely fanjakana ary isy mosary sy horohorontany amin'ny tany samihafa. Zavatra efa hitahitantsika ihany zany amin'izao vanim-potoana izao zany toe zany zavatra zany hoe misy horohorontany, misy ny mosary, misy firenena hitsangana hamely firenena, fanjakana mitsangana hamely fanjakana, zany hoe misy ady amin'izao fotoana izao, misy rahoanady amin'izao fotoana izao eto amin'ny firenena. Mety zavatra hitantsika amin'ny rehefa manaraka no hainao manjery ny vaovao tsika na avy any ampita ary mandeha amin'ny televizion moa ireny. Ny hitantsika hoe efa mihamarina dia mihamarina foana ilay voalaza ny tenin'Andriamanitra teny faminaniana izany. Dia eo amin'ny Matio toko faefatra amby roapolo andininy fahavalo dia hoy Jesosy fa izany rehetra izany no fiandohan'ny fahoriana. Mbola tsy le fahoriam-be ireo zavatra ireo a fa fiandohan'ny fahoriana mandeha tsikelikely mantsy le rivotry ny fahoriam-be a mitsoka tsikelikely izy io fa mihamafy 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 amin'izao vanim-potoana iainantsika izao efa enjakenja ihany ny zavatra mitranga eto amin'izao tontolo izao a ary ireny izany manam-pirofa hoe efa tena efa akaiky le fotoana fa rehefa tena tonga amin'ilay telo taona sy tapany faharoa io dia ho hitantsika oriana kely hoe manahoana tokoa izany zavatra izany zava-doza matsiravina mampirokototra efa voasoratra ao amin'ny bokyn'ny Apokalipsia izany ny zavatra izany. Ka hoy ihany teo hoe ny fahoriam-be ilay telo taona sy tapany a le hoe fetrandro ray fetrandro roa atsasaky ny fetrandro voalazany bokyn'i Daniel. Ny Apokalipsy kosa dia milaza amin'izy io hoe roa amby efapolo volana na koa hoe empolo sy roanjato sy arivo andro 42 mois na 1260 jours ny faharetan'ny fahoriana. Telo taona sy tapany ihany, trois ans et demi ihany izany, mitovy ihany ireo. Na izy atao hoe trois ans et demi na 42 mois na 1260 jours dia ireo ampiasainy eo amin'ny bokyn'ny Apokalipsy fa mitovy ihany ny dikan'izany. Izao tontolo izao a amin'izany andro izany dia azo lazaina hoe mizara telo izao tontolo izao. Ny olona eto amin'izao tontolo izany azo zaraina telo toko. Ny toko anankiray a dia ny Jiosy. Ny Jiosy mantsy tena manana
fitondran'Andriamanitra azy manokana mihitsy mbola iresaka kely mikasika ny firenen' Israely ahako any oriana any. Hoe mizara tokana hitokana kely zany dia ny foko Jiosy manana izay iveran'Andriamanitra azy izy mikasika an'io ny zanak'Israely io. Dia ny anankiray dia ny Grika na ny Gentilis, ny olona izao tontolo izao zany. Tsy Jiosy ireo olona ireo fa izao tontolo izao. Ary ny anankiray a, ny toko anankiray dia ny fiangonana. Ny fiangonana efa lasa. Nalain'ny tompo izy efa hitantsika izany fa ny tavely eto izany a ao anaty fahoriam-be dia ny Jiosy a sy ny Grika ny Gentilisa izany ireo no mandalo fahoriam-be eto. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Korintianina voalohany toko fahafolo andininy fa roa amby telopolo. Aza manao izay ahatafitohina ny Jiosy na ny Gentilisa na ny fiangonana. Zay le nafahako ny laza teo hoe mizara toko telo ny olona eto amin'izao tontolo izao amin'ny andro ho avy zany. Ireo antoko telo ireo dia samy andray ny anjarany avy avy amin'ny tompo. Ny Jiosy zay vaoka voafidin'Andriamanitra andalo fahoriam-be eto izy fa tsy horingana izy. Ny Grika ny Gentilisa zany tena hita fahaisana indrindra eto satria ireo le olona tsy mino ireo. Dia mbola hitantsika koa izany a rehefa avy eo hoe ahoana ny amin'ireo ary ny fiangonana moa dia efa lasa ny an-danitra. Izany hoe ny tena fanontaniana izany mipetraka dia izao hoe andalo fahoriam-be ve ny fiangonana. Apetrako izay fanontaniana izay satria mizara roa ny hevitry ny olona. Misy a ireo milaza izany, misy mpanompon'Andriamanitra milaza hoe andalo fahoriam-be eto ny fiangonana ka avy mandalo fahoriam-be izy a vo tonga ny tompo akazy na izay izy vao hiakatra any amin'ny rahaon'ny lanitra. Ny fampianarako koa izany efa dia izao tsy andalo fahoriam-be eto ny fiangonana fa hoesoron' Jesosy melohan'ny fahoriam-be ny fiangonana. Izay ny fampianarako izay ary izay efa nazavaiko taminao teo izany a dia efa fa milaza ihany fa tena manamarina izany eto ary hamarinako tsara ilay hoe tsy ho tratra ny fahoriam-be ny fiangonana fa hoesorona melohan'ny fahoriam-be ny fiangonana. Ka tsy fantatra moa izay maharesy lahatra anao hoe asany tianao ve ny andalo fahoriam-be eto sa hoe ny hoesorona tsy ho tratra ny fahoriam-be. Safidy io a satria fampianarana daholo izany samy misy mamoy an'izany fampianarana roa samihafa izany hoe misy ny d'accord hoe tsy andalo fahoriam-be ny fiangonana, misy ny d'accord hoe andalo fahoriam-be fiangonana ary mamoaka verset biblika daholo a izay manazava an'izany zavatra anankiroa izany. Ny faminaniana voalaza ny testamenta taloha dia mahakasika ny Jiosy ny Gentilisa. Faminaniana voalaza ny testamenta taloha hoy aho a dia mahakasika ny Jiosy ny Gentilisa fa tsy ny fiangonana satria ny fiangonana mbola zava-miafina amin'ny mpinon'ny testamenta taloha. Tany amin'ny testamenta taloha nefa nisy mpino ihany izy moa izany ry Abrahama, ry Isaka, ry Jakoba ireny ny mpinon'ny testamenta taloha ireny. Fa rehefa jerena izany eo amin'ny testamenta taloha mbola tsisy resaka fiangonana ao. Ka izay faminaniana nomena rehetra dia tsisy faminaniana nomena ny fiangonana fa ny Jiosy sy ny Gentilisa ihany a no resahany testamenta taloha. Tsy misy resaka fiangonana mihitsy ao amin'ny testamenta taloha izany. Nisy fiangonana tany amin'ny testamenta taloha dia ny zanak'Israely dia fiangonana ny testamenta taloha ka ireny moa zanak'Israely izy. Araka nambarako teo hoe voalaza ao anatin'ny faminaniana ny kasika azy ary izao tontolo izao ny Gentilisa dia voalaza ao anatin'ny faminaniana koa ny zavatra izay hiatra azy hiatra aminy ao anatin'ny fahoriam-be. Na ny faminaniana voalaza ny testamenta vaovao azy mikasika ny fahoriam-be a dia tsy miresaka ny fiangonana fa ny Jiosy ny Gentilisa no resahany. Faminaniana ny testamenta vaovao izany resahako izany. Ny fanontaniana ny faminaniana mikasika ny any amin'ny testamenta taloha izany dia mazava fa tena hoe ny Gentilisa sy ny zanak'Israely no resahany. Fa ny testamenta vaovao ny faminaniana ny testamenta vaovao a dia manambara koa ny Jiosy ny Gentilisa fa tsy miresaka fiangonana.
zany hoe tsy le resaka fahoriambe zany a tsy mahakasika ny fiangonana io satria ny reo faminaniana sy ny andinin-tsoratra masina zay mbola omeko anao eny a dia hita mihitsy hoe tsy ho ny fiangonana ao anatin'ireny faminaniana mikasika ny fahoriambe ireny. Ity hoe grande tribulation moa izy ny filazana azy amin'ny teny frantsay a fahoriambe izy amin'ny teny malagasy. Rehefa vakina ny Matio toko fa efatra amby roapolo sy ny fadimy amby roapolo a dia hita ireo fizarana telo ireo zay hoe le mahakasika ny fiangonana, mahakasika ny jiosy ny zanak'israely ary mahakasika ny grika na ny jentilisa zany. Rehefa vakina zany a rehefa maky ireo ary mangataka anao a kristiana vakio tsara amin'ny baiboly amarino tsara ara baiboly zao zavatra teneniko izao. Matio toko efatra amby roapolo eo amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny fadimy amby telopolo ao a tsy ho hitanao misoratra eto akory zany satria lava be ty andininy voalohany hatramin'ny fadimy amby telopolo dia mahakasika ny vahoaka jiosy io zavatra tantarainy a amin'ny hoe Matio toko efatra amby roapolo andininy voalohany hatramin'ny fadimy amby telopolo jiosy ny resahana amin'io. Ny Matio toko efatra amby roapolo manomboka amin'ny andininy fahaenina amby telopolo ka hatramin'ny Matio toko fadimy amby roapolo andininy fahatelopolo dia mahakasika ny fiangonana io zavatra tantarainy io a andinin-tsoratra masina io. Matio efatra amby roapolo andininy fahaenina amby telopolo a ka hatramin'ny Matio dimy amby roapolo hatramin'ny fahatelopolo a dia miresaka fiangonana kosa ireo andinin-tsoratra masina ireo. Ny Matio toko fadimy amby roapolo andininy faraika amby telopolo hatramin'ny fahaenina amby efapolo a dia mahakasika ny jentilisa. Matio toko fadimy amby roapolo hatramin'ny faraika amby telopolo raika amby telopolo hatramin'ny fahaenina amby efapolo a dia mahakasika ny jentilisa. Jesosy no miteny an'ireo zavatra rehetrarehetra ireo a ireo andinin-tsoratra masina lazaiko taminao ireo dia Jesosy no miteny. Dikan'izany zavatra ambarany dia marina ary tsy maintsy ho tanteraka ireo andinin-tsoratra masina voalaza ao anatin'ireo andinin-tsoratra masina zay a nomeko anao ireo. Zay le hoiza hoe tsara vakina le andinin-tsoratra masina aza mianina fotsiny hoe miaino a fa tena raiso ny baiboly dia vakio le izy hoe marina ve zany lazain'ny pastera zany sa anganongano izany zavatra izany. Ao amin'ny apokalipsy toko voalohany toko faharoa toko fahatelo Jesosy Kristy dia miresaka manao fanambarana amin'ny fiangonana. Apokalipsy ndray ty no resahako toko voalohany toko faharoa toko fahatelo a Jesosy a manambara zavatra amin'ny fiangonana, miresaka amin'ny fiangonana izy amin'io. Fa ao amin'ny apokalipsy toko fahaefatra sy toko fahadimy a dia efa any an-danitra ny fiangonana fa tsy atao tany intsony, efa lasa ny fiangonana. Apokalipsy toko fahaefatra sy fahadimy a efa any an-danitra ny fiangonana. Ny apokalipsy toko fahaenina sy toko fahafito dia ireo karazana tomboka se novahana mitondra loza mandraraka loza ho an'ny tany mandritra ny telo taona sy tapany voalohany. Eo le fiandohanany fahoriana zany a ny apokalipsy toko fahaenina sy toko fahafito manambara loza ireo a efa manomboka le loza fa mbola somary malefadefaka telo taona sy tapany voalohany fiandohanany fahoriana. Arahany telo taona sy tapany faharoa amin'ny alalan'ny feon'ny trompetra fito sy lovia volamena fito mandraraka loza ho an'ny tany mandritra ny telo taona sy tapany faharoa dia zay ny fahoriambe zay. Eo zany ny tena manompoko ty antsoina hoe fahoriambe ty raha ny boky ny apokalipsy ny jerevantsika apokalipsy toko fahaenina sy fahafito zay moa le hoe fiandohan'ny fahoriana. Fa le aorianan'izay a dia misy lay hoe feon'ny trompetra fito sy ny lovia volamena fito mandraraka fahoriana eto am'izao tontolo izao zay zany zay le tena hoe fahoriambe. Ny fanamariana homeko kely zany dia zao eo anelanelan'ny apokalipsy toko fahaenina sy ny toko fahasivy ambin'ny folo lavalava ihany io a
dia tsy misy resaka fiangonana mihitsy mandritra ny fahoriam-be raha jerevanao vakianao zany ny apokalipsy toko fahenina hatramin'ny toko fahasivy ambin'ny folo a tsy misy resaka fiangonana mihitsy ao satria efa tsy eto an-tany intsony ny fiangonana amin'izay fotoana izay fa any amin'ny fampakaram-bady ny zanak'ondry any an-danitra izy amin'izany fotoana izany fa izao tontolo izao a mandalo fahoriana ny hitanao amin'ny toko fahenina hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo ny apokalipsy toko fahafito a dia misy resaka jiosy gentilis a mandritra ny fahoriam-be ty zany somary entre parenthèse kely ty satria mandalo ny fahoriam-be ny jiosy voaisy tombo-kase ao misy le hoe 144,000 moresantsika amin'ny fotoana oriana misy 144,000 anisan'ny jiosy voaisy tombo-kase ao anaty fahoriam-be ireo olon'ireo a fa tsy voakasiky ny fahoriana mihitsy fa misy fiarovan'andriamanitra azy amin'izany fotoana izany ny jentilisa kosa ao amin'ny apokalipsy toko fahafito amin'ny fahasivy ao a dia ireo olon'ireo kosa de hoe avy ao amin'ny fahoriam-be tsy ho hitanao akory le tsy ilay andinin-tsoratra masina fa dia tononky fotsiny izany ty fa miresaka vahoaka maro be tsy hitahisa avy any amin'ny fokom-pirenena maro samihafa ireto olona ireto jentilisa ireto a de hoy izy ny teny hoe ny akanjon'ireo olon'ireo dia nosasany tamin'ny rahany zanak'ondry nofitsiny tamin'ny rahany zanak'ondry ny dioviny izany reto jentilisa ireto ny diosy izany a nahazo to voaisy tombo-kase dia tsy voakasy ny fahoriana fa reto olona reto izany raha ny tena marina dia maty fao maty martiora tao anaty fahoriam-be ireto olona ireto satria tsy nandray ny mariky ny bibidia ilay antsoina hoe 666 ireto satria amin'izany fotoana izany ilay bibidia antsoina hoe la bête no mitondra n'izao tontolo izao de zany hoe fitondrana diktatorial tsy refesy manidy ny fitondrany ka zay rehetra tsy mandray an'ity mariky ity dia tsy maintsy vonony dia tsy maintsy miankohoka eo amin'ny sary ny bibidia koa fa raha vao tsy manaiky an'izany dia tsy maintsy vonony de zany ataoko hoe maty martiora ireto olona marobe avany fikom-pirena maro samihafa reto fa nosasany tamin'ny rahany zanak'ondry ny fitafiny dia voavonjy izy ireo olona ireo zany efa hitany jaona tany an-danitra reto ny fanahiny reto olona ireto satria nisy fanontaniana teo hoe avaiza moa reto olona miakanjo akanjo fotsy lavabe reto dia hoe ireo ozy ny anjely no avy ao amin'ny fahoriam-be maty martiora atao anaty fahoriam-be reto olony reto izy tsy niara-niakatra tamin'ny fiangonana fa tateo ariny reto voatonga tao anaty fahoriam-be voatonga reto olony reto tsy nanaiky ny andray ny marika ny mariky ny bibidia tsya ny ankohoka teo amin'ny sary ny bibidia reto nandahany bibidia ka zay rehetra mandahany bibidia tsy maintsy vonony maty martiora ho ia reto olona ireto fa hitany jaona tany an-danitra ny fanahan'izy ireo a tamin'izany inona moa ny zavatra tiako ambara ry havana tsy misy ny deuxième session rehefa tsy lasa ianao amin'ilay hoe fitsanganana voalohany dia zay noho izy so dia mieritreritra hoe ary rehefa any anaty fahoriam-be any avao hibebaka any vao hitanao daolo zavatra tatarak' izao efa nytantarain'ny pasteur ange zany zavatra izany efa eniko anie zany fa tsy niomana ianao tenin'andriamanitra miomana mitandrema miambeninareo fa ho avy ah ary zao zavatra tantaraka izao dia hitranga amin'izany fotoana izany ka misy olona mety mieritreritra hoe amin'izany fotoana izany raha hibebaka amin'izay zay avao anaiky an'i jesosy ahoana reto olona mbola tsy voatory ny filazantsara tany amin'ny firenena maro samihafa satria ny évangélisation a amin'izao tsy miandro hoe vita ny évangélisation mondiala vao a ho avy ny tompo hiakatra amin'ny fiangonana fa mbola misy firenena tsy hotratra ny filazantsara ny fiangonana efa efa lasa ny teny ny tenin'andriamanitra hoe ity filazantsara amin'ny fanjakana ity dia tsy maintsy hotoriana vao tonga ny farany satria an'le farany dia zao ny fin du monde zay fa ao anatin'ny fanjakana rivotaona mbola misy fitoriana filazantsara satria mbola isy olona hovelona amin'izany fotoana izany ka tandremo tsara le hoe sao dia mieritreritra ianao hoe tsy maintsy toriana ny filazantsara dia hoe zay vo tonga ny tompo tsia
natsivo tory aza ny filazantsara manerantany fa feno misan'ny fiangonana izay vanambarako tanao tao amin'ny romanina toko faraky ambe folo andiny fa dimy amin'nyroapolo hoe misy fa mafisam-po manjo ny israely sasany mandra-pahafenony fenony mandra-pahatonga ny fahafenony ny jentilisa mar rehefa mibebaka ny jentilisa feno le isany jentilisa mibebaka maneno ny trompetra farany lasa ny fiangonana ka aza mieritreritra ianao hoe mbola isy ihany rehefa nalasa aza fiangonana ao anaty faorimbiako a zay vao tena mba anezaka fa tsisy hevitra ntsony tsy misy deuxième session zay tsy lasa première session dia mandalo ny faorimby eto dia zay ny fotoanantsika androany a isaorako anao zay nanaraka izao fotoana izao mbola hiverina moa ny fandarana amin'ny alarobia amin'ny tolakariva amin'ny enina latsaka vevatra amin'ny enina sevana eoanao zay tsy naharaka ny fifanazavaina zay nomeko teto androany fa dia mametraka velo mafinaritra ho amin'ny manaraka indray velo matompoka ho avy ny tompo ho avy ny tompo andray ny olona ety ho avy ny tompo tsy andriko